hatrany mikorotana, vady maditra, zanaka sarotra dezaina. Arao ny Fandaharana Tokantrano sy ny Fiarahamonina andraisanao torohevitra, vahaolana. Iarahana amin'ny ekipa ny Club Jejoo, Pasteur Dyna. Dia ampivaliana lehibe indray ny ara-panantsika rehetra izay manaraka tsy tapaka ny fandaharana eto amin'ity onjam-peo mamintsika ity. Finaritra indrindra trano izay miaraka aminao manolotra anao izao fandaharana tokantrano sy fiarahamonina izao, ary manasa anao mba hiaraka aminay hatramin'ny farany amin'ny alalan'ity fandaharana ity. Nandinihantsika aloha hevitra izay mpiemisy eo amin'ny fiarahamonina, trangam-piarahamonina moa izany, kanefa koa ny tena tanjontsika amin'n'ity lohahevitra izay mahakasika indrindra ny amin'ny hoe zanabady sy iraikely sy renikely ity a, dia ny mba hampilamina tsara ianao anatin'izany tokantrano izany, satria zavatra misy izany a, ary tsy voatery ho fahotana akory a no antony ireny zavatra ireny, satria raha ohatra ka maty ilay vadin'ilay rangahy dia mazava tsara na ny tenin'ny soratra masina afaka manambady izy, tsy fahotana azy mihitsy n'ilay manambady a. Noho izany ny zana izany dia mety ho tezainy renikely ny ataka izany koa ilay ramatoa, raha maty ny vadin'ilay ramatoa dia mety ho tezainy ray kely ilay zanany, ary dia ilay zaza izany dia tsy maintsy hoe miatrika an'izany hoe ray kely sy renikely no mitaiza. Ahoana ny tokony atao? Dia efa mifampijerentsika ihany ny zavatra rehetrarehetra, fa amin'n'ity andron' ity a, ahoana ny tokony ho ataon'ny ray mpianakaviana na ray mpianakaviana mba tena tonga azo tokoa tena atsiaro hoe afa-po amin'izay fitezana? Araka ny teniko a, dia ny hoe tsy voatery ahita fahafam-po ianao rehefa mitaiza lay zasa zay tsy naterakao. Ity zavatra ity re atao anatin'ny saina, na dia ny zaza naterakao ary ny indraindray tsy afa-po amin'ny zavatra ataonao e, jerene zany e. Firifiry moa zao reny ankizy nataonao zay mba hatafita azy, nampianatra azy ianao, nandany vola mankarena, ray vao mananatra azy ianao dia ianao indray ary ny tsiratsirainy, satria amin'ny heveriny fa hoe diso adresina tsy mety ny zavatra hitenenanao azy. Dia tahaka izany ihany koa tadidio tsara, fa mety mbola anoatra n'izany reo zaza zay tsy naterakao reo. Rehefa mba miteny ianao dia mety tsy ahita fahafam-po mihitsiny, ary indraindray tonga amin'ilay fitenin'ny vehivavy efa ilandehatra miloko mihitsiny a, dia mbola tsy afa-po ihany izy amin'izay zavatra nataonao. Tsarovy izao zavatra izao, ny antony itezana ry havana dia tsy ny afa-po ny zaza izay hotezaintsika. Raha ny afa-po ny zaza izay hotezaina ny antony fitezana, dia diso hevitra isika. Fa ny antony izy nitezantsika ny zanaka dia izao ny hahatonga azy mba olombanina, ary ny amin'ny fahatongavany amin'ny olombanina io a, dia tadidio tsara fa tsy mory izany zavatra izany, satria ao anatintsika olombelona dia misy ny hoe efa toetra voajanahary ny fanoherana, izany hoe mila miomana ianao izany motoherina io zanabadinao io, tahaka ny tokony iomananao motoherina ny zanakao. Indraindraika na zavatra tsisy dikany ary dia ataony zanakao hoe aha no, ary rehefa mahay miteny izy dia no ny zavatra azo ny tenenina avy an-trano sy ny hoe tsia, izay indraindray mandratra atsika. Ka raha ohatra tsy miomana ianao hoe na dia naterakao ary mety hiteny an'izany zavatra izany a, vao miteny izy dia tonga dia maratra ianao, ary mety heritreritra ianao hoe tena tsy tia ary tena tsy mety aminy iza. Tsy hoe tsy mety aminao izy, fa le fitezana mihitsiny a no tsy maintsy ohatr'izay. Noho izany dia izao ny zavatra ray tena tokony ataonao, dia ny hoe ilaina ny fanitsinandreo zaza ireo, manitsy azy araka ny tokony ho izy, fa mba hampahery izy koa izy e. Tena hoe ianao koa dia mila mampahery, mampalahelo mieritreritra nyireny hoe ray mpianakaviana mitaiza zanabady na dia ny aniversera an'la zaza ary tsy fantany, ary tsy mba mividy izy na dia kado anankiray andeha atao hoe kasikety anankiray raha lehilahy, na hoe saribakory anankiray raha vehivavy. Tena mampalahelo mieritreritra an'izany, nefa rehefa ilay zanaka naterany fidiny daholo izao zavatra rehetrarehetra izao. Izany izany tena tsy mety, tahaka izany koa tsy mety ny mahita reny kely hoe miankatra tsy miraharahany ilay zanaky ny vadiny, tahaka an'ilay teo ihany aniversera an'ilay zanaky ny vadinao tsy raharahanao, fa rehefa aniversera ny zanakao tena ataonao mankotrokotroka sy malaza anasanan'izao karazan'olona rehetrarehetra izao. Ataovy mitovy ny fitezana ilay zanaka ao anatin'ny tokantrano, tahaka ny aroa mivady mitovy mpivady ianareo, dia tahaka izany koa ireo zaza ireo rehefa miara-mipetraka ao anatin'ny tokantrano, ataovy mitovy. Ary eto aho izany dia tena hoe raha tsy nahazatra anao ray na renim-pianakaviana, andana fantaro oviana ny daty tena isanisanitreo zaza ireo, dia anjaranao mihitsiny mba manomana an'izany, mba ho fampaherezana andreo ankizy ireo, satria izany nge ny anton'ny fitezana e. Fampaherezana ilaina, ny fampaherezana avy aty amintsika ray aman-dreny, tsy ilay fananarana sy fanitsiana sy ny kapoka foana,
tsy izany ihany akory ny ilaina ao anatin'ny tokantrano fa mba ilaina koa ny fampahirezana ary anisany tena porofompitiavana ihany koa izany fampahirezana zany raha natsiaro ianao tamin'ny herinandro dia ny hoe teny mamy porofompitiavana dia mba hanaovy teny mamy anisan'ny fanomezana tsara indrindra izany teny mamy izany meo toky izy avy atiany zanaky data avy atiany zanaky neny tena raiso amboary ny fonao efa io ny vadinao azy zanaky ny vadinao io mitovy amin'ny hoe zanakao ihany izany zavatra zany zany tena hoe kolokolo io amin'izany ny toe-potsika ray aman-dreny mba tonga antsika tena hoe ahita fifaliana fa mijay ianao nge dia mijaly firifirindreny kely mpampijaly zanaka fa izy koa dia mijaly ianao zany efa mampijaly dia ianao mihitsy ny tena mijaly ary dia ireny marary fo eny ianao nefa rany satria tadidio zao teniko izao zanaka io vadinao io foana io zanan'io na io inona inona nataonao zanany foana io ary animba ny fifandraisanareo mivady a ny tsy fijerenao sy ny tsy fiahinao ireo zanan'ireo zavatra faharoa andeha ntsika ijerindray amin'ilay hoe raha zanaka ary ahoana ny tokony ataonao zanaka manoloana indrindra ny zany hoe ny ray a mpianakaviana na ny hoe ny renympianakaviana tsy niteraka anao dia izao koa tadidio na iza ny iza ray aman-dreny ry tanora ry zandry mety efa manambady ihany koa renao fa manana problema amin'ilay renikelinao dia tadidio a fa ray aman-dreny foana izy famaritana amintsika ray aman-dreny tsy izay niteraka ihany tsy izay niteza ihany amintsika zao misy hoe ray aman-dreny ara-panahy ray aman-dreny ara-panjakana zany hoe ny ray aman-dreny zany ray aman-dreny manana andraikitra eo amin'ny fiainanao ary anisan'ny andraikitra ny ray aman-dreny ny manety sy mananatra raha velona teo ary ohatra andeha atao hoe maty ilay ray aman-dreninao ny antony mahatongany hoe imisy ray kely ianao na reny kely na velona teo ary ilay ray aman-dreninao tadidio tsy maintsy nanitsy ianao izy mety hoe tsy maintsy nikapoka anao izy raha nilain'izany tsy maintsy nananatra anao izy dia aza tao a ho zavatra tena hoe maharary na sanatria izany tena fanilikiliana ny eritreritanao azy zay mety ho fananarana na fanitsiana ataondraindray aman-drenireny misaora ary hoe mbola misy mpanitsy ianao misaora ary hoe mbola misy mpananatra ianao fa ny zavatra ratsy indrindra eo amin'ny fiainana ianao tsisy mpanitsy tsisy mpananatra intsony ary rehefa etonga amin'izay fotoan'izay hoe nao sady tsisy mpanitsy ny tsisy mpananatra fa dia izay tianao ataony atao dia tadidio efa miomana hivarina any amin'ny lavaka be dehibe nefa ny tanora nykehitriny a ny zavatra tena tiany dia ilay tsisy mpanitsy dia ilay tsisy mpananatra izany ny zavatra anankiray tena zavatra tediaviny eo amin'ny fiainana za aza tenitenenina aza idiranareo ny viprive ako na ny ray aman-dreny niteraka anao tena niteraka anao ary tsy maintsy miditra amin'izay hoe fiainanao manokana satria izay no antony na nomezan'andriamanitra anao anyrendray aman-drenireny dia ajao izy tena ajao izy fa azao koa a raha fantatrao le ray aman-dreny izay niteraka anao dia mba atony ihany koa ireny zavatra anakay tena tokony ataonao koa izany mba manantona ny ray aman-dreny izay niteraka anao izany dia marina mety tsy afaka miara-mipetraka aminy ianao noho ny amin'ny antony zavatra maro samihafa mety hoe noho ny amin'ny didim-panjakana mety noho ny amin'ny fahasairana n'ilay ray na reny niteraka anao na ihany koa mety hoe maty izy dia tsy afaka mankany amin'ny tsony ianao dia izao a tsarovy foana izy ilaina foana dia mba jereo ireo fianakaviany tena mahasoanao no mifandray amin'ireo fianakaviany ray aman-dreny izay niteraka anao natoinana na maty a na mbola velona izy satria tsy safidinao hoe ireny no fianakaviana izay ny mpioranao raha fiasiko ary izany ny amin'ny zavatra nyfampijerazarana tamin'ny tiandronaity dia tsotra mitodika amintsika ray mpianakaviana mitaiza zanabady tena ray sotonyny zanakao tena fadio fa sady tsy araka ny sitrapon'andriamanitra nomelohan'ny lalàna ny sanatria hanolananao anyireny zaza ao anatin'ny tokantrano izay zanaka ny vadinao ireny ary tena hoe fahotana mahafaty izany ka dia mananatra antsika rehetra fa dia atovoatra ny zazana terakao ao anatin'ny tokantranonao ataka izany koa ny renympianakaviana ataovitony naterakao mihitsiny dia meza tsy ny hahafa-po akory ka hoe mitady mersy lava avy aminy ianao fa zao andraikitra ao io adidinao dia taterao dia manajany ray aman-dreninao raka izy a nizaniza mitaizanao ary ninyinona antony itaizana ianao a dia manajany ray aman-dreninao izay ny fandaharantsika tamin'ity andranaio ity mankasitraka anao ny safidy niaraka taminay misaotra manokana ny dolia tetsy amin'ny lafin'ny teknika manantena fa mbola hiaraka aminao indray rapitso fa dia efa mametraka sady ny veloma mandra-piona rapitso ntsika mbola mianety indray rasondrira tompoko trano mikorotana vady maditra
zanaka sarotra dezaina, arao ny fandarana tokantrano sy ny fiaraha-monina andraisanao torohevitra vaholana. Iarahana amin'ny ekipan'ny club Jejoo, Pasteur Dyna.